Andriamatoa mamy rapinana ary tany generaly amin'ny Majibiks. Anisan'ny fa mamakilay ny tsena amin'ny fanaovana loko ianareo. Inona ny tena fepetra miraisinareo manokana? Hitandrovana ny fahasalamana ny mpampiasa loko ary hitandrovana ny mpiasa ihany koa amin'ny fikirakirana ny fanamboarana loko. Tsotra anao ny fanontaniana. Ny zavatra voalohany dia izao. Ny tenanay dia ingénieur ary filohan'ny olo lavitry ny ingénieur eto Madagasikara. Ny ingénieur dia misy fehezin'ny lalàna izy ary indrindra tsy maintsy manaraka ny atao hoe déontologie. Déontologie ny ingénieur dia hoe ny fanajana, fanajana hatrany hatrany ny tontolo iainana. Zay koa dikan'izay, zay zavatra hoe tsy maintsy ampiarina ay amin'ny toeram-piasana. Ny tontolo iainana tsy hoe zava-maniry sy ny sisa ihany fa ny tontolo iainana dia indrindra indrindra ny olombelona. Ka zay zavatra izay zany a tsy maintsy ajaina. Izay zany voalohany indrindra rehefa manangana orinasa, izay ny an-tsaina hoe fanajana n'ireo olona ampiasaina ireo miasa ny orinasa. Miezaka zay hatrany hatrany mba anaraka ny fenitra. Ny fenitra zany a ao amin'ny lafiny fahasalamana sy ny sécurité manaraka ny fenitra international. Dia fantatra efa ny Majibiks dia mampiasa produit chimique. Ka noho izany zay a dia misy fepetra maromaro raisina. Voalohany indrindra dia mampianatra aloha zay ireo mpiasa ireo, mampianatra zay ny hoe inona ny produit ampiasainareo a, inona ny mety zavatra manjo aminareo, dia inona fepetra tsy maintsy ho raisina zany a mba hahatonga azy tsy iaran'ilay produit chimique. Faharoa dia tsy maintsy omena izy a fitaovana équipement zany a, équipement de protection UPM fa azy équipement de protection individuelle, zany hoe ny akanjo arapenitra, ny maska, ny gant, ny botte sy ny sisa sy ny sisa. Dia manarak'izay koa dia iritreo moa zany a dia knapsa sy ny hosty dia ny suivi médical zany, fanaramaso médical zany a dia tsy maintsy tokony ara-dalàna satria ny hosty zany a manaramaso azy tsara. Zay no zany amin'ny ankapobeny. Milafiny famokarana loko ny ato anisan'ny ihany keo afantarana anao Majibiks, manahoana ny fanjifan'ny Madagasikara zany loko atao amin'ny fandaharana malagasy, manahoana ny sehatry ny fifaninana amin'ny ankapobeny amin'ireo produit avy any ivelany? Ny fanaovana loko a dia mizaozao zany izy dia efa mihitsy maro dia maro zao mpamaozy manamboatra an'izany. Misy moa zany le formel hoe ny manaraka tsara ara-dalàna fa misy betsaka ihany koa ndraky hoe formel mampalahelo izy fa hoe misy ny formel fa tsy mampaninona e. Aleo misy ny concurrence, aleo misy ny mpanao, aleoa ny malagasy a anana asa dia anangana ny orinasa fa tokony tsariny izy zany a ho ara-dalàna. Enjakenjana ihany ny concurrence amin'izao fotoana izao indrindrindrindra izay enjakenjana ny concurrence fa ianao zany tsy maintsy miady foana ianao fa dia fantatry olona eny foana hoe iza ny tsara, iza ny efa manana traikefa. Majibiks moa zany efa enina amby folo taona ny ainana zay fantatry ny olona foana hoe iza ny manana traikefa, iza ny loko tsara. Inona ny tena qualité ny vokatry ny Majibiks? Qualitena mampiavaka azy. Mampiavaka azy aloha dia ataoko hoe ny qualitena zany a satria zay olona mampiasa azy a dia afa-po daholo. Zay zany no izy. Marina fa misy koa zany a ny loko avy any ivelany, maro koa izy tongeto. Mampalelo moa zany a dia raha tony izy avy any ivelany dia ny mahagaga anay a ny asa tokony mba mangataka ihany zay mba misy protection avy any amin'ny fanjakana satria ohatran'ny toboka eto tsena zany ny loko tsy fatam-piaviana mety efa périmé
ireny tena mitomba ny ny concurrence tsara dia loyal dia loyal ka mangataka izay ny fanjakana mba ampio izay industrie dia tokony ampinareo ny industrie lokale fa ireny tena manio amin-tsena ary ny mampanery moa izany dia ny valeur ajouté dia tokony ho an'ny malagasy dia lasan-dreo any ivelany protection be dia be no azo atao fa ohatra fotsiny amin'ny etikety ange lazainao fotsiny hoe tokony misy teny gasy amin'ny etikety tokony misy teny malagasy ny ane zao dia misy teny malagasy ny etiketinay dia mba farafaratsy mba hoe tsy tafiditra fa mba misy atao mahamboariny a zay vao tonga aty hoe lokony reo fanoloko dia misy teny tsino misy teny arabo tsy voavakiny olona koa ny voambonina ao ia mankasitraka dia mampiavaka le zanarany a manantena fa mbola isy any ny fiomana fara miresaka lalina koa mikasika an'orinasa.